Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 21 oktobra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 22 oktobra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Samia mailo hatrany anefa isika mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko, ho avy Atsimazinanana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2,3 metatra. Cap Est hatramin'ny Mahanoro, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Vangaindrano ary 55 kilometatra isan'ora kosa manakaiky an'i Taolagnaro. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotokona eo alika ny masoandro. Avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho any morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotokona ibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2,7 metatra indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Hisy alon-drano avy atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny tolakandro. Avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adidim-panoja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na ibaliaka ny masoandro. Avy atsinanana rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 4,6 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko na ibaliaka ny masoandro. Avy atsimo-atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adidim-panoja ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.